Mitony logité tapany faharoa isika manomboka eto ary dia miaraka amin'ny Francis Turbo. Manao anao. Salama tsara fa misaotra faly miarahaba ny Rijataina miarahaba nareo namana ihany koa mpiara-miasa ary miarahaba ny mpijery efa amin'ny 7 sady zao tena efa taraiky be mihitsy na noho izany mandeha dia mandeha mihitsy ny fotoana ary efa betsaka ihany koa ianareo na dia efa tapitra aza ny fankalazana ny fetin'ny paka mbola mandefa dokam-barotra foana aty araba soa araba tsara mahafinaritra mitehaka zay amin'izany misaotra be mpanaraka ny logité tente foana. Tiana moa na tsy tiana aloha zany eo reo vaovao malaza eran-tany reo malaza vaovao malaza eto amintsika reo na dia hoe mandefa vaovao azy tsika ty mikasika ny hoe nitokana zavatra ohatra zao tany Sakaraha tany filoam-pirenena ny zavatra mbola mitazona ny sainy akabeazany mpijery amin'izao fotoana zao zay ohatrany tsy tena resahana be loatra amin'ny tsipiriany le izy fa ohatrany mampanana indrindra fa itsika eto amin'ny logité eto amin'ny domaine ity dia ty resaka fiahiahina fanaovana kolikoly eo anivony anteny mera-pirenena za moa efa niteny tamin'ny farany teo hoe tsy dia resaka be loatran'izy io ny antony dia izao malaindaina ny tena iresaka satria efa lasa moa zany ny fitorina nalefa ny ankilany hoe nalefa any amin'ny bianco nalefa any amin'ny ACC ny fitarainana ihany koa hoe tsy ara-dalàna ny fanapaha-kevitra natao tamin'ny fandaniana azy io tamin'ny endriny makatsiana makatsy aleotsika hiandry an'izay rehetrarehetra izay fa ity ny zavatra tiako lazaina tsy dia ilay votoatiny resaka loatra intsony no mampidendendina ny olona rehetrarehetra fa ilay fombanany asana fombanany eroa amin'ireo olona izay miseho hoe zahay dia manohana an'ity lalam-pifidianana ity ka noho izany zay tsy nanao kolikoly zany fa sary efa tamin'ny 2016 iny hitanareo video mandehandeha iny dia ny ankilany indray miteny hoe nareo dia tena nanao kolikoly nareo fa nandray vola be noho izany zay itory fa tsy ara-dalàna fomba nandaninany io efa lasa le olombelona indray nijeren'ny publika malagasy zany ny vahoaka malagasy zany amin'izao fotoana zao hoe io le ty fa tena nanao kolikoly tokoa na hoe tsy nareo kosa dia tena tena ohatrany hoe manendrikendrika fotsiny be fahatany nefa tsisy porofo akory lasa an'le izy fa inona le zavatra idina hevitra kay inona amin'ny mahatany mampihambo antsika mba ho demokraty zany tokony le zavatra idina hevitra ity tompoko io lalam-pifidianana mampiady hevitra anay io ity izy io asehoy fantatr'olona le izy eo no hitenenana hoe mety kosa io lalam-pifidianana io tena mety kosa io hoe lalam-pifidianana tena tsy mety io tena marina mafy tena miditra kizo amin'io tsika rehetrarehetra any ny ady hevitra ny tokony hipetraka fa tsy lay lasa zavatra resaka ry ambadika ary anyka ny vahoaka indray ny lasa miady mizara roa amin'izao fotoana izao moa ve mba azotsika tsaina fa misy olona faly ao anatin'izao fa mofopofona nakorotana izao ary amin'ny ankapobeny ohatrantsika mianakavy mihitsy nohatra ny faly aza ohatrantsika mianakavy nohatra miandromiandro hoe allo rangahy isy rombo fa tena ohatrany tena allo rangahy doboka andray mandeha ary azonareo atsaina ve ry vahoaka azotsika tsaina ve fa raha misy ny kiromborombo eo dia mahazo tombony amin'io ny mpanao politika na izy eo amin'ny fitondrana na tsy ao fitondrana mba fantatrareo moa fa io ao anatinatin'izao korotana izao dia mahazo aina ny amin'ny fitondrana tsy maintsy hijateteza mita mba azonareo koa ve fa amin'izao korotandraota zao raha ohatra ka isy korotana tokoa mahazo aina ny amin'ny mpanohitra hijateteza mita ka na isy fifidianana na tsisy fifidianana tsy maintsy ngamba tsy maintsy voantso ihany koa ianao zany mba atao allo mba atao fitondrana miara-mitantana le mba azonareo atsaina ve zany reo olona aleo tsika ilamina za zany mandefa sosikevitra eny sosikevitra avy ndray mako sosikevitra Francis Turbo le mampime foana lesa koa mampime koa lesany amin'ny logité ako moa lesa moa zany nalaina mampahanao mampime satria mampime daholo moa nareo reo sosikevitra na maninona raha alefa article par article le izy efa zany moa zany efa ranoraraka tany alefaso article par article hoe ity article ray ity ahoana eketsika ve ty ka na maharitra adiny zato ianareo mandinika an'io article ray io ao amin'ny assemblée nationale ao mety ho sarotra mako ny hoe angalana ny hevitry ny any am-pifidinareo ahoana ry mpifidy mba manao sondage ohatra izy satria solombavam-bahoaka ianareo reo ahoana ry mpifidy mety aminareo ve ty mba mandefa SMS kely any tsy fantako izay zavatra atao e dia amin'izay fotoana izay na adiny zato ianareo amin'ny article anankiray tsy olana zany na mihoatra ny tokony ho ara-dalàna aza ny session parlementaire tsy olana zany zay raha teo ngeno nankaramananareo andinika an'io tsirairay ao dia asehoy fatabahoaka koa le izy hojereny ao zay moa zany tsy manana anjara fitenenany fa mba farafaratsy mba fantatray hoe le article ohatran'izao io kosa tena tsy mety io ka raha isy ny rombo tompoko eo izahay no irombo avy atrany mihitsy tena tsy mety aminay vahoaka io na hoe allo rangahy io laniny fa tena mety aminay vahoaka io allo zay no irombo fa lasa ianareo no fampiromborombo dia mitarika ny olona fotsiny zao anyka tsy fantatra hoe mety sa tsy mety le izy fa samy manana any anay tsy revenay ry rangahy fa zay dia anohitra zay tenen'io na mety na tsy mety le lalam-pifidianana fantatrareo vahoaka ve lalam-pifidianana idina hevitra io
mino fa vitsitsika mahafantatra za aloha tsy mahafantatra tena mialatsiana za tsy mahafantatra satria mamaky an'le izy teny frantsay koa le voaraiko anaty facebook eo za kambe raha vo teny frantsay tena marina ie dia fantaniana mipetraka tokoa izay efa mbola manodidina zay any ny ho ianao atsika ny ho ianao dia ny hoe fantatsika ve ny solomavambahoaka izay aloha ny fanontaniana fa tsy ilay lalam-pifidianana firy ny solomavambahoaka ao anatin'ny anteny melam-pirenena malagasy ary iza ny mety hoe fantatrareo anatin'izay afafantaranao azy misy firy ny solomavambahoaka eto Madagasikara tena tsy fantatro ny isany tokony eo amin'ny firy eo fotsiny raha amin'ny fiheverana eo amin'ny 20 eo izy avy zao mifantatrao amin'izay député Anta député Rose zao eto Antananarivo fa firaisana faharoa ohatrany eo amin'ny 50 angamba izy zay sa raha tsy diso misy andry Lantrakotomanga Yania i Ratsivalaka dia iza koa John Elita zao atsimony rano dia Yania angamba boribory tany fahatelo dia Ratsivalaka boribory tany voalohany Rakotomanga tsy fantatro amin'ny 20 tsisy fantako dia efa tsy ao anatin'ny saina tsony amin'ilay fitediavana tsy eo amin'ny 100 mahery eo angamba ny solomavambahoaka Naivra Oldina zao boribory tany fahadimy Rose boribory tany fahatelo fa efatra sa fahatelo iny 50 solomavambahoaka any aminay aloha raha ny ambanivohitra Jean Tété aiza le ambanivohitra reo zay fatra Nalaroa commune Nalaroa fivondronana ny Tsorbe raiky amin'ny 50 le Benja Urbain ry Lanto ry Ania eny avy ny vadivavafito finandro le Benja Urbain dia Ania eo amin'ny firaisana fahatelo dia Lanto ry firaisana faharoa dia ry Anitra eny amin'ny firaisana voalohany izay raiky amin'ny 50 ny isan'ny solomavambahoaka atsika eny amin'ny anteny mihira raiky amin'ny 50 izay azo atao hoe mety hoe vitsy mety hoe betsaka raha ohatra oharina amin'ny Chine izy dia vitsy satria ny any Chine dia 3 mahery ny isan'ny solomavambahoaka 400 millions kosa ve ny soloko izay indrindra manaraka anisan'ny ponina mety hoe tsy hitanisa betsaka angamba fa efa nahita vitsivitsy any nareo teo reny izay tao anatin'izay raha tany saina mantsy izy raiky amin'ny 50 dia lany eto ny lerantsika fa ary raha hitanisa olona koa dia lasa ohatrany hoe io zao mitanisa zao nareo to dia ohatrany le ny akabeazan'le olona voatanisa dia any amin'ny antoko anankiray ihany dia manjary ohatrany hoe mena vahana kokoa le antoko atsy na roa dia manjary mahakamo le izy fa ity koa ny zavatra tiako hoamarina ihany amin'ny resaka hoe isana député io io ny azo amboariny satria mety misy fepetra ohatsina hoe isaky ny mponina zao dia mifidy député ray zay zao ny ao anatin'io lalàna io raha tsy diso dia misy ny ampahany hoe fidina amin'ny alalan'ny fitambarana isan'ny ato no mahatonga ny atso lany azo amboariny ny antony dia zao nanamboatra ny azy ange zareo frantsay zao hoe nahena nandriamatoa filoham-pirenena Emmanuel Macron ny isan'ny député ny hena nasorona ny 10 amin'ny législative manaraka mazava ho azy zany azo atao anie zany eto amintsika eto hoe satria ny akabeazan'ny vahoaka malagasy dia mahafantatra fa hoe ohatrany tsy dia tena manao ny asany amin'ny tena ilana azy loatra ny solomavambahoaka ary mbola eo ihany fa ny sénateur mbola kanefa ny fanapa-kevitra avy ato amin'ny solomavambahoaka chambre basse mbola ampiakarinao amin'ny sénateur chambre haute kanefa amin'ny ankapobeny rehefa tapaka avy ato amin'ny chambre basse izy dia mazava ho azy matetika tonga dia lany foana satria ny fomba ny fidianana ny rehetra dia fomba ohatra ny hoe toy izy mivavaoka tonga azo nareo ngamba tiako teny eny ary atsantsika eo ngamba ny politika fa iresaka vaovao hafa mihitsy indray sika ao anatin'ny zanam-pandarana manaraka ny hafa kely ataoko ty aloha zao tsy dia misy idirany amin'ny vaovao ny horesantsika fa ao anatin'ilay hoe magazine ny logité indray kosa ny ataoko ity zanam-pandarana izay anandrama ny mpanao gazety zavatra iray nisan'ny efa nandramantsika teto ohatrany hoe fividianan-javatra amin'ny alalan'ny internet mety tokoa ve mahomby iny lafiratsiny ataoko ty io zany hafa ny fanoana azy hoe ataoko ty zay le izy zany fa tsy hoe ataoko ty raha ataoko ty fa hoe anao nge le taria tamilaka kay tsy ataoko ty raha mety amiko andramako mihitsy no ataoko ty
ary dia nataony Jerry Edouard ndray kosa ny tamin'ity androany ity hoe mahomby tokoa ve ny mahandro sakafo raha ohatra ka tsy mahay mihitsy kanefa dia ny internet no entina manoro anao. Dia fanmiarabantsika tsirairay avy ary any tokantrano any atao trano misy anay vonona tsara dia karakara n'ilay omelette surprise nojerena tamin'ny internet ny fomba fanao anazy misy an'ireny tutoriel ireny araka ny fanazavaina teo dia andeha ho tanterahanay atao anatin'ny ataoko ity efa eto ampijerena anazy mihitsy eto dia raha ny hitako eto aloha dia misy mijery hoe misy ilaina ovy anankitelo fromage charcuterie mila atody ihany koa satria maha omelette azy zay tongolo kely ihany koa menaka sira mazava ho azy ary izay ny andeha hojerevantsika avy hatrany ny mikasika izay andeha hokarakaraintsika avy hatrany moa zany efa nanomakomana ihany nanomakomana ny reto ovy satria ovy anankitelo ny ilaina ao anatin'ilay izy ihany koa nanomakomana tongolo ihany koa ao anatin'izay efa reto ihany koa ny charcuterie koa sy ny fromage koa ary misy tongolo sy voatabia vitsivitsy entina mantanteraka an'ilay décor dia tsy adinoina ihany koa ny atody mazava ho azy sy ny entina manao an'ilay hoe omelette surprise zay zavatra ataoko voalohany indrindra dia andeha akan'ity ovy ity ny andeha hovoasako ohatr'izao aloha mamofy anazy zay ny ao anatin'le tutoriel raha tsy diso tena marina raha aloha alaiko mihitsy aloha le ordinateur amin'izay sady mijery an'le izy zao dia ataoko eto ity amin'izay tsy very ao anatin'le manaraka an'le fanaovana an'le omelette surprise dia manao mitetika an'le ovy dia rehefa voavofy le izy dia tetehana onde zany tetehana madinika zany tetehana madinika ozy izy le tutoriel ato zany le fomba fampianarana an'le izy ato dia tetika an'le izy madinika io zaraiko madinika ohatr'izao ohatry fanaovana anazy reny ihany zany dia iny mandeha manao an'ilay mitetika an'le izy tahaka izao sarosarotra ihany fa bon tsy manino dia tsy dia sarotra loatra ihany rehefa dinihana fa mila fahazarana fotsiny le izy ny tena marina zay izy le ovy anankitelo no ndray tetehana reto vita reto zany izy zao dia mitetika tongolo amin'izay mitetika tongolo atao ohatrin'iny ihany le fomba fitetika an'le tongolo zany hoe onde ihany koa zany manana an'ilay atao hoe planche à découper anao raha anao an'ilay tetika an'ilay izy onde moa zany fa za eto tsy manana dia alevako tsikelikely ohatr'izao fotsiny le izy tsoroko fa mankarary maso be le manao anazy ohatr'izao tena mankarary maso be mihitsy fa mampilatsaka an'le ranomaso le izy fa ao anatin'ny daholo moa zany tsy ohatran'le amin'le tutoriel hoe voararaka le izy voalatsaka le izy dia tonga dia lasa hoe voatetika daholo fa io moa zany amin'ny tutoriel azy dia efa natao voahomana teo ny anazy tsika ihany koa efa miezaka mikarakara ohatr'izao za moa zany miezaka manafaingana anazy arak'izay ahaizako azy fotsiny voatetika ny tongolo sy ny ovy dia tokony andeha amelona gazy amin'izay zao andeha amelona anao an'le afo le izy ao anaty lapoaly zany ao anatin'ny lapoaly dia tokony atao anaty lapoaly ny ity lapoaly ampiasaitsika somary jobojobo dia menaka sabo efatra sotro angamba nanomana zareo azy teo androtsahana an'le izy mafana tsara moa menaka dia avy hatrany dia mandrotsaka an'le ingrédient ovy sy tongolo ao anaty lapoaly misy menaka dia io no andrasana meny sy masaka moa zany ohatran'ireny manao ovy frity reny ianao masamasaka mahazoazo loky iny ny ovy sy ny tongolo mazava ho azy dia esorina fiazana na tsifana moa zany dia alefa ao anatin'le baolina saladia kely ohatr'ity ohatran'ity ny ananako
fa tsy fantatro fotsiny zao nen'le izy teo satria ohatrany tsy nisy menaka atao anatin'ny lapoaly nen'le manao nen'le tutoriel dia tsy fantatro hoe asiana menaka koa le izy sa tsy asiana menaka fa nasainy natao anatin'ny saladier fotsiny le anazy dia eto mbola tsy fantatro tsy mazava tsara le izy zany hoe tsy mazava le izy hoe tokony misy miaraka amin'ny menaka va le izy mandeha makato sa hoe ahoana fa za aloha zany dia nisafidy ny tsy hanisy menaka satria zay ny hitako hoe mitombona kokoa logika kokoa moa zany dia satria izy androtsaka an'le atody rehefa avy eo le omelette miaraka amin'ity ohatrany tsisy menaka koa ny anazy ny lapoaly raha tsy hoe manana an'ilay raha tsy hoe le lapoaly tsy mila menaka moa izy le dokam-bary zay ve le ampiasain'le tutoriel zay ny tsy fantatro fa za ndray rehefa avy eo hisafidy ny hanisy menaka safidy tatato le izy rehefa nijery an'le tutoriel kely teo dia ohatrany aika tena efa miteny mihitsy fa za keny tsy nijery tsara fa efa le izy mihitsy ka hoe tsy fantsara mihitsy le menaka eo tapanaovana an'le omelette amin'izay zao hikapoka an'le atody anakenina ny asainy kapohana eto hikapoka an'izay no mba io ampalasa an'izay ho lasa omelette zany tsika izao vokapoka ny atodiko ararako ny atsasany amin'ilay omelette zay ny resaka tato araraka ny atsasany dia eo ampandrarahana an'ilay atsasany no mametraka an'ilay sady mametraka ato nefa ny aloha tsisy fepitona ato tsisy fepitona hoe aiza ho aiza no androtsahana an'ilay charcuterie sy ilay fromage zany fa tsika tonga dia andeha andaraka an'ilay izy indray zany zao tonga dia apetrakipetraka eo ampovoany atao mitsangana tahaka izao zay ny maha-surprise anazy zany mazava ho azy efa nitetehanao en rondelle mba hatahatahaka izao ilay fromage zany mazava ho azy ilay fromage sy ilay omelette sy ilay charcuterie zaraty dia rehefa mahazo texture kely zany le texture mampiasa terme analakosia zany dia mandraraka n'ilay eo amboniny amin'izay ianao avy eo zao nakavilia atao tahaka ilay any anaty anina zany ty somary tsy haiko zany ty fa dia hoe zahako atao way sonety zany zay tamin'izay fotoana zay araraka eo amboniny dia averina tahaka izao ony zany zay ny olana kely hitako teo zao atody anakenina no kapohana tsy haiko na hoe tsy niakatra sa hoe ahoana fa ilay tranchena fromage sy charcuterie somary ny dépasse dia nizarainay roa le izy nizaraiko roa moa zany izy tato anatin'ity lapoaly ity fa somary ny dépasse le izy dia tsy sarina tsara nefa le izy tao anatin'le tuto somary mba hoe sarina zay koa zao ny inconvénient anankiray hitako zao zay ny vokatra anankiray hitako manoloana an'le izy noho izany asa raha hoe anahoana ny fanaromana anazy ato anatiny ato zao rehefa ho masaka le izy tato zany somary maimay ihany le izy le atody hodijerentsika amin'ny fivoahany rehefa avy eo diresantsika eny ambony latabatra izy avy eo
dia tatak'izao zava-pita dia hihinana anazy za io a fikarakara anazy dia hihinana anazy misy zay io anandrana anazy a anahoana ny tsirony a tsonika ave le fromage zay ny tena fanontaniana mantsonika ave tao anatin'izay temps de cuisson zay satria navita nampitsonika le fromage ve le afo teo sy tsy may ve le atody satria le atody efa nanomboka may zay no jerevantsika zao irany endriny aloha zany tsy dia tena naomby tsy tena nitovy fa sa ny tsiro ny jeredoara no mahita azy tokony mba hitondrany eto manaraka ndray atao e dia hoeto ty vaovava kely sary ny tanàna ny manatanina mivangana tsara ary vita avy amina fitaovana elektronika izay tsy miasa intsony izay kosa no nataonyity lehilahy iray ity tovolahy anankiray izay miezaka ihany koa miady amin'ny fanajana ny tontolo iainana ary ao anatin'izay ezaka izay indrindra hony ity hetsika sy sary nataonyity carte mère fito amby roapolo isa bateria ana finday 5 finday 12 processeur 2 famataranandro lehibe roa sy famataranandro kely 4 ary korotan-javatra hafa indrindra ny lakôly ireo ny tena akora nampiasainy Zaid Menk atao anatin'ity asa famoronana ity azo lazaina ho efa fako na kojakoja elektronika everina fa tsy ilaina intsony ireto fitaovana nampiasainy ireto 3 andro monja dia vita tahaka izao mitanana ny manatanina saika hita eto avokoa ireo fotodrafitrasa lehibe mampiavaka ity tanàna ao New York ity nanome endrika ny asa ny loko isan-karazany lokon'ireo korotana elektronika ireo avy any am-potony miavaka eto ohatra ny Empire State Building kojakoja mandrafitra ny solosaina avokoa nefa nahavitany izany isan'ireo miady ho an'ny tokony hanajana tontolo iainany Zaid Menk any Zimbabwe izy no mipetraka ary manao recyclage no andaniny androm-piainana ireo fako sy zavatra everina ho tsy misy dikana tsy miasa intsony no tena ampiasainy ho akora arak'izany ka tsy tena reo reny boatina sardine sy boatina ronono anamboarana zalahy tomobile aty amintsika reny miaraka tontolo iainana ihany koa ngerena fa zany tsy manatanina manko rehefa manakara ie mety azo atao ihany koa Antananarivo ary zavatra hafa indray no endrika ampiasana anazy rehefa ny andro zareo iny zany mety hoe le trano avo be dia mety amin'ilay carte mère sy ny sisa fa raha Antananarivo mety zavatra hafa indray no ampiasaina loha hijery ny toetry ny andro rapitso toetry ny andro izay efa voalaza ihany fa mbola ao anatin'ny fitaoam-pavaratra ihany sika na dia efa manomboka midina aza ny maripana amin'ny ankapobeny ny faritra Antananarivo Antsirabe Fianarantsoa dia mety hisy orana kely ny vao maraina somary sarotsarona ihany koa ny lanitra mandritry ny tontolo andro Toamasina misy ny orana malefaka saika tontolo andro ho an'izay rampitso izay mahajanga antsiranana toliara ifandimby ny rahona sy ny masoandro ny maripana mafana indrindra dia mbola toliara hatrany 5:30 io ny mangatsika indrindra kosa Antsirabe 5:40 Antananarivo 4:00 ary Fianarantsoa 7:40 ny maripana mafana indrindra eto Antananarivo dia mangatsika indrindra ny toliara ary ny Antsirabe dia mbola resy sy Fianarantsoa moa zany mbola anatin'ilay mangatsikina izany raha zao atao hoe mafampana ihany ho an'ireo mipetraka amin'ireo faritra ireo mbola tsy ririnina kory isika amin'izao fotoana izay ny fotoanantsika sara misy anam-pina avy omaly angamba tsy isy anam-pina intsony fa nisy orana omaly ariva
misy orana fakomaly ariva orambaratra le fakomaly ariva le omaly ariva tsy fantatro na orana inona androany koa dia misy erikerika ihany koa zay raha arak'izay filazana ho azy zay mbola ao anatin'ny fotoam-pavaratra tsika moa zany zao a eritreretina fa mbola mety isy avy ny orambe a le atsoiny hoe mampisara taona iny ka mbola tsy fantatra iny narovina na efa vita an'izay ary hoe tsy fantatra fa dia mirary soantsika rehetrarehetra angamba tsy lava resaka tsoa fa efa alina be zao ny andro veloma deo aloha zampitsina fotoana manaraka Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous a présenté. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. Le JT. Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny Le JT. Ankafizo ny Le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Yoga ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny Le JT. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 5 centilitatra. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Le JT. Assurance AVA tsinjovidiny zao no avy ny fianakavianao. Aro manolotra ho anao ny Le JT. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, Le JT rempli d'émotions. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec Le JT. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits.